tsy azoko afenanareo ry avana malala amin'ny fifaliako izara aminareo ny tenin'andriamanitra amin'ity fotoana lehibe ity noho ny fandamarin'andriamanitra izay tsy takatry ny saina ny tenin'andriamanitra izay tsy azontsika adonoina naoviana fa fototra lehibe iorenany fiangonana ary mamela hampatsiaronareo eto am-piandohany zao fampitako aminareo ny afatra zao fa ity taona ity dia antsoina koa hoe taona Luther noho ny fanamariana eran-tany ny fahadimanjato taona ny réformation ary raha ny marina moa izay ny tena antondiako aty Eoropa fa fieloavana lalana ihany ny forum 500 izay aleko en Suisse manomboka raha-pitso no natongavako taty aminareo ankehitriny ny réformation tamin'ny taonjato fahenina ambin'ny folo dia nampahatsiaro antsika fa ny fiangonana marina dia tsy miorina afa-tsy amin'ny tenin'andriamanitra ihany sola scriptura ny soratra masina ary ny soratra masina ihany ary ny dikan'izany ry havana marala zao manao hoe raha tianotany ny fiangonana ny amin'ny finoany inona no inontsika ny fanontaniana izay ataontsika amin'ny maha protestanta réformé antsika dia zao manao hoe inona nefa nambarany soratra masina mahazo ny teny izay tenenin'ny olona fa ny zavatra tsy ambarany soratra masina tsy azo ny kristiana protestanta réformé ekeny zany ny anjara toerany tenin'andriamanitra ry havana fa toy izany koa rehefa manontany teny sika ny amin'ny hoe ahoana ary ny fitondrantena andrasan'andriamanitra amintsika amin'ny maha kristiana antsika dia zao ny fanontaniana ataon'ny kristiana protestanta réformé hoe fa fitondrantena toy inona nefa ny takin'ny tenin'andriamanitra amintsika ary dia miverina mandrakariva amin'ny soratra masina isika ary raha ry havana ny mahafaly ahy hizara aminareo zao tenin'andriamanitra zao arak'izay hita ao amin'ny filazantsara araka ny Jaona toko faefatra raha eo anatrianareo moa mifandarana dia afaka mijery zany nareo eo amin'ny fiandohany eo raha tsy izany dia azonareo sokafana amin'ny baibolinareo Jaona toko faefatra ny andininy faefatra amby roapolo mba iriko mihitsy raha mba sika mianakavy zao izay afaka mamaky teny ny mba miaraka mamaky mafy izany teny zany Jaona toko faefatra andininy faefatra amby roapolo hitanareo ve ry havana ndao ary izay mahita dia miaraka mamaky amiko aminaran'ny tompo manao hoe Andriamanitra dia fanahy ary izay mivavaka aminy dia tsy maintsy mivavaka amin'ny fanahy sy ny fahamarinana misy tsy maintsy ao dia tsy maintsy mivavaka amin'ny fanahy sy ny fahamarinana Dieu est esprit et il faut que ceux qui l'adorent en esprit et en vérité zany ry havana malala ny fanambarana izay nataon'i Jesosy Kristy rehefa mienza amin'ny fanambaran'i Jesosy zany tsika inona ary no afatra ao antsika inona ny fahamarinana lehibe tian'andriamanitra irenantsika ny fahamarinana lehibe voalohany ry havana dia zao manao hoe mivavaka amin'andriamanitra fanahy isika mivavaka amin'andriamanitra fanahy isika andriamanitra dia fanahy Dieu et esprit ka mivavaka amin'andriamanitra fanahy tsika ary zavatra lehibe ny finosony zany eo fampiarana soratra masina ray manontolo ry havana malala fa andray zavatra anankiray fotsiny ny amin'izany dia zao manao hoe raha andriamanitra fanahy ny andriamanitra ivavahantsika dia andriamanitra manerana ny toerana rehetra izy manerana ny toerana rehetra ary izany toetran'andriamanitra manerana ny toerana rehetra zany dia tokony horaisintsika amin'ny lafiny anakoho farafahakeliny ry havana ny lafiny voalohany dia zao ny lafiny tena mahafinaritra sy mampahery lafiny tena mahafinaritra sy mampahery ahoana moa satria zao raha andriamanitra fanahy ny andriamanitsika raha andriamanitra manerana ny toerana rehetra ny andriamanitra izay inontsika ny dikan'izany tsy misy fotoana mihitsy ary tsy misy toerana mihitsy andehananao ka atserovanao manao hoe irery aho fa eo mandrakariva ny tompo taona maro lasa zay ry havana malala namaky magazine anankiray momba amin'ny Paris ary tadidiko zany satria tena nahagaga mihitsy ny tena zay mbola sy taty Paris tamin'izany fotoana zany nanontany tena zao ny soratan'lay mpanoratra an'ilay gazety manao hoe taty Paris dia nisy vehivavy anankiray mipetraka any amin'ny rihana fahatelo ny tranony ary dia nandefa antso amin'ny telefona anjoantso fotsiny mandefa teo dia ny antso manao hoe allô dia nisy namaly ary ambadika mianatra hoe allô dia hoy izy manao hoe mba iresao fa tapabolana zao tsisy nyresaka mihitsy eto afovoan'ny Paris ianao nefa mahatsiaro manorery ny finoana kristianina ry havana rehefa mampahatsiaro antsika fa andriamanitra dia andriamanitra fanahy dia manome toky antsika manao hoe tsy misy fotoana mihitsy izay amelan'andriamanitra anao irery fa eo mandrakariva ny tompo asa raha azoko teneny zao teny malagasy zao zay manahirana ny sasany aminareo
metsoavinareo hoy ny olona anakay tam lalina mihitsy pastera mazo za rery tsy ambotsy lambo no mandeha amin'ny fiainana dia hoe atamina atao inona nefa ambotsy lambo e ahoana manantikana an'izany zao pastera teo atao tsy ambotsy lambo zany hoe tsy misy olona miaraka amiko za rery onjonjony samy reny tsia ny tenin'Andriamanitra dia fanahy eo amin'ny toerana rehetra misy ianao dia Andriamanitra dia eo mahere izy fa tsy irery zany mihitsy ianao tsy irery mihitsy ianao zay zany le lafiny mampahedy a fa misy lafiny tena mampieritreritra koa revana malala rehefa ambarany hoe mivavaka amin'Andriamanitra mahery satria Andriamanitra izay fanahy isika zao ny lafiny mampieritreritra raha manerana ny toerana rehetra zany Andriamanitra satria Andriamanitra fanahy tsy misy zany toerana zay tsy ahafahan'Andriamanitra mijoro vavolombelona ny amin'ny zavatra ataontsika tsy misy toerana zay tsy ahafahan'Andriamanitra mijoro vavolombelona amin'ny zavatra ataontsika mety miresaka tsika mianakavy ao trano mety miresaka zay mivady rery ao amin'ny efitrano fandrinay fa zay mivady rery dia mieritreritra zay rery ao amin'ny efitrano fandrinay fa tsy irery zay fa eo koa izy eo koa Jesosy izy no vavolombelona ny fiainana sy miresaka mivady rery ao rehefa miresaka zay mianakavy ao trano miresaka tany mianakavy emiza daholo emin' Jesosy daholo rehefa mivory zay ninona endriky ny fivoriana atao naiza anaovana ny fivoriana na tia-piangonana io na any tranon'olona io na any amin'ny kafe io dia eo koa izy eo koa Jesosy zany riavana malala ny fampasivana lehibe mivavaka amin'Andriamanitra fanahy isika vavolombelona zavatra rehetra iainantsika sy tenenitsika sy ataontsika izy amin'ny toerana rehetra fa tsy afaka ny hiafina amin'ny akory isika dia fampasivana lehibe ho antsika zany misy tanora maromaro hoeto ary dia tetolika aminareo zanaka mihitsy sarovo zany rakizy zareo miaraka amintsika mandrakariva ange Jesosy rehefa mieritreritra zany Andriamanitra fanahy Andriamanitra miaraka amintsika mandrakariva zao zany midikana rehefa eto am-piangonantsika eo Jesosy azonareo fa zany lazaka zany rehefa eto am-piangonantsika eo Jesosy rehefa mamaky baibolitsika ahoana eo Jesosy rehefa mandeha mitokana mivavatsika ahoana eo Jesosy fa rehefa mandeha manao baskety koa nareo ahoana ahoana eo Jesosy ary rehefa mandeha mampiavaka nareo ahoana eo Jesosy za matsoko misy ankizy tsy mahatsiaro an'izany izy ary tsy azo atao misy hoe Jesosy manerin-kelana anao fa lasa kely ao tsy an'izany eo Jesosy Andriamanitra dia fanahy arany avanamarana famarinana Elizabe eo amin'ny fivelomana ny finoana tsy maintsy arovatsika saingy zay ny anankiray hita amin'ny zavatra lalina kely kokoa eo amin'ny lafin'ny teolojia satria ataoko fa tsy azoko ataony mandingana zany raha miresaka tsika amin'ny hoe Andriamanitra dia fanahy ary zao zany rehefa milaza Jesosy hoe Andriamanitra dia fanahy dia anankiray amin'izay profo hianteheran'ny fiangonana zany ilazana fa ny fanahy masina dia Andriamanitra ny fanahy masina dia Andriamanitra ny finoana zay tazontsika ravana malala dia finoana trinitaire izany hoe minana Andriamanitra ray sy zanaka ary fanahy masina ka ao anatiny zany finoana izany Andriamanitra ray dia Andriamanitra Jesosy zanaka dia Andriamanitra ary ny fanahy masina dia Andriamanitra zany ravana malala tsy afo ny fotoana ny zavako aminareo an'izany ary manana mpampianatra mikatrakatraky nareo manodidina anareo na atao anatin'ny fiangonana protestanta malagasy na manerana ny teolojianina ngezalahy eto Eropa zay tsy hanananay any Madagasikara fa afaka miresaka tsaratsara koa ny amin'ny trinité aminareo izy fa tsy maintsy miolona tsara amin'izany tsika ravana malala ny fanahy masina dia Andriamanitra tsy kely anankiray tahaka ny électricité fotsiny ny fanahy masina fa tena Andriamanitra mihitsy miasa sy mibaiko sy mitaky ny fiangonana sy ny kristiana tsiraray avy araka ny tenin'ny Paoly manao hoe zay tariny fanan'Andriamanitra no zanak'Andriamanitra izany ny fanahy masina ravana malala raha pitsony Pentecoste hitoroteny lavakomba amin'ny fanahy masina ny mpitandronanareo dia hijanoneo ny amin'izay zavatra zay fa anambarinareo ny zavatra faharoa amin'izao afatra zao zavatra faharoa dia izao hoy Jesosy manao hoe Andriamanitra dia fanahy izay mivavaka aminy dia ahoanao izy ahoanao izy tsy maintsy mivavaka amin'iny amin'ny fanahy ary ray ny faharoa ny havana
tsy maintsy mivavaka amin'ny fanahy isika tamin'ny karatasy ty moa dia somary disotendrikely any izy dia latsaka le tsy maintsy ka le tsy maintsy koa nge manahirany tsy maintsy manahirany ary misy ola tsy tiany zany misy ka izy tia zany tsy maintsy zany ka izy tia misy azany akareritera zany zany natao namaky ny gazety ny amin'ny zavatra nitranga taty frantsa tamin'ny taona valambelopolo sivinjato sy arivo any tamin'ny valambelopolo sivinjato sy arivo dia fantatry ny mefy ny ahafantarako azy ary aza angamba mety milaza zavatra diso satria nareo tena mana azy ny fihetsika lehibe zay nataon'ny tanora frantsay teto a nitondra fanavozana lehibe zay nanapy tamin'ny madagasikara efa taona tateorina tamin'ny roamby fitopolo amin'ny sivinjato sy arivo satria mifanimpotra ny tantara amin'ny madagasikara sy la frantsa fa tamin'ny taona valambelopolo sivinjato sy arivo dia nanao filaharam-be teto Paris ny tanora frantsay tanatin'ny fikoliana tianova zavatra ary noraketin'ny tantara fa tamin'ireo tanora zay nilava tena miarabe ny Paris ireo dia nitondra sora-baventy izy ireo lehibe ary ny soratra zay natao tamin'izany lamba izany dia ny hoe défense de défendre rarahana ny mandraka ary raha nitoetsaina baranany zany no tiany tanora sy ny fiarahamonina zay iainanareo ankehitriny ary tiany olona iainana koa hatrany Madagasikara satria manampy koa zany fa tsy azo iarahana zany efa iavana malala dia milaza aminareo fa zao Jesosy Kristy rehefa miteny izy tsy miteny manao hoe tokony hivavaka amin'ny fanahy ianareo Jesosy Kristy tsy manao hoe ahoana mora mba mivavaka amin'ny fanahy ianareo fa Jesosy Kristy manao hoe ahoana tsy maintsy mivavaka amin'ny fanahy ianareo manahirana zany miafa nitiavako an Jesosy tiako mihitsy Jesosy miazy zany rehefa zao dia mahitsy aloha mahitsy fotsiny itya jiromeny rehefa meny io a dia mijanona ianao tomobily natohinina fahameanao azo hoe zany tena malagasy zany natohinina fahameanao satria maiky ianao rehefa meny dia manony ianao janona ianao tsy maintsy mijanona ianao faly ianao mijanona tsy faly ianao mijanona zany ny zava-misy iainanareo aty ka nahoana rehefa jiromena mibaika hoe mijanona ianao dia mijanona nareo maitso dia mandeha ianao fa manina rehefa miteny Andriamanitra miteny hoe tsy maintsy ty dia miketro mampiamona dia gaga ianao dia gaga mihitsy ianao hoe jiromena ekeny zalahy no miteny Andriamanitra za zany eny dia milaza aminareo nambarany Jesosy amareo tsy maintsy mivavaka amin'ny fanahy isika inona ravana ny dikan'izany nomeko anareo rehefa dikany anankiroreky ny dikany voalohany dia zao raha mivavaka amin'ny fanahy sika ravana malala dia mivavaka isika ka tsy voafetra ny toerana isika amin'izany fivavahana zany tsy voafetra ny toerana isika amin'ny vavaka izay ataontsika tsy afaka namaky an'ilay perikôpa ray manontolo moa tsika farapatsihevoko anareo ny resaky Jesosy ny resaka tamin'ilay vehivavy teo amin'ny fantsakany ny toerana anankiray antsoina hoe Sikara rehefa nateny resaky izy mianaka teo dia niteny le raha matoa manao hoe dia nareo moa miteny fa ny Jerosalema mivavaka fa zay koa izy dia nasaina hoe ahita ty telopolo ty telopotra Gerizima moa izy io zay nananganana ny Samaritana toeram-pivavahana tahaka nananganana telopolo tany Jerosalema ho an'ny Jiosy teo Jesosy manao hoe raha vehivavy tonga amin'ny fotoana rehefa tonga ankehitriny tsy amin'ny Jerosalema na amin'ity toerana ity mivavahana fa Andriamanitra dia fanahy ary zany ny dikany zany tsy fatoran'ny toerana isika amin'ny vavaka izay ataoko ry havana malala fa miaina zany fahamarinana zany mihoatry ny fiangonana hafa zao ianareo eto Frantsa tahaka an'izay iainana zany koa mitany la réunion nivangiko tamin'ny farany taona fa ny zavatra misy anareo moa zany zao dia ity zao tsika dia mitokana fiangonana fizakeva be tena fahamarinana antsika nefa ny trano tsy atsika po zany hoe tsy orana amintsika mihitsy ny toerana tsy orana raha ohatra kazakoa raha pitsy zao nareo dia fifindra indray amin'ny toerana hafa indray ivavahana tsy fantako moa navazoko lalovana izy moa zao rehefa mirava vetona tsy ohatra mibatiako hita ihany fa izy amin'ny mahalala fandray andro any tahaka ny zanaky sy ray hitany anefitra zay nipitapita manapatina tany karana mety hifindra toerana hafa indray nareo tsy nitoerana ny olana amin'ny fivavahana ary nareo zany zao miaina zany dia mahereza tsara miavaka satria Andriamanitra dia fanahy fa midika an'izany koa raha hoe tsy voafetra ny toerana tsika dia mamelahany ho antsoavo aminareo isika protestante raha miresaka manokana amintsika protestante réformé ny lova lehibe navenan'ny réformation tamintsika rahamanarana dia ny antsoina hoe ny fiaraha-mivavaky ny mpianakavy le culte familial ny fiaraha-mivavaky ny mpianakavy tena lova lehibe mihitsy zany
zay nifampitezan'ny protestanta tany amin'ny tokantrano tany ka ny mpianakavy tsirairay avy dia nitady fotoana ahafahany izy mianakavy miaraka mivavaka miaraka mamaky baiboly ao anatin'ny tokantrano zavatra mampalahelo zany zao manao hoe ny anarany hoe protestanta nitazonitsika zany lovatsara zany ohatrany tsy dia tazonina tsony tsy dia tazonina tsony mijery miazakazaky sy nirotorotom-piainanareo aty frantsa dia dia mody aingana ny Madagasikara kaiza veranga ambony sasany eo vao matory any maray za zany miazakazaka reo hatramin'ny fotoana natongavako taty zany ohatrany tsy mbola natory taloany amin'ny fosasambitsy ao dia manontany tena hoe fotoana inona moa zany zao ny tena iaranareo mianakavy ohatrany zana pampanazy anandray dia ngamba zana zany zao efa mieso mahintelo zay vao tonga izy mivady avy miona tiantsika dia zany zany ny fa tsy maintsy mieritrehitra nefa tsika hoe ahoana ny fahafahantsika miaraka mivavaka ao anatin'ny tokantrano fa ndraindray koa nefa ndraindray koa nefa na dia afaka miara mivavaka anatin'ny tokantrano atsika misy zavatra hafa zay ampianantsika isoso koa izany fahafahana miara mivavaka zany ary io ndraindray dia ny télévision zay zavatra mitranga moa zany ohatrany Madagasikara dia misy série mandeha zany tsy dia betsaka ohatrany aty moa zany ny télévision azony olona be dia mandeha eo zany eo izy menakavy mba vorolanina tsara dolo miara misakafo ariva eo dia hoy le ray mpianakaviana manao andao re mba hiara mivavaka sy hamaky baiboly miaraka tsika menakavy dia hoy le ankizy za mbola mijery vaovaoko dia any nianary tapitra le vao mandeha indray le série anakay tena série mba tiako misy ino raha ohatrany voalohany zany izy dia mandeha indray le izy dia ty documentaire ilaiko dia mandeha ihany ny fotoana nefa rany dia hoy le ankizy zany za ho any teatory fa za mbola manana devoir atao za mbola ifo maraina raha pitso dia nefa rany zany ny télé ny najaina sy nakatoavy teny fa Jesosy nandevitra tanteraka nareo moa tsy manana an'izany olo an'izany misy any tokantranonareo angamba zay fa ny tokantrano any Madagasikara aloha ny any ny fantatra dia lazaiko tena ny télé mihitsy ny bakiondrareo ndraindray za zao paster ary vatoko paster zanako zany zanaka paster fa misy fotoana rehefa tindra lahy ny documentaire tena vandravandra amiko mihitsy ny zanako hoe pihina ny télé zao fa mivavaka zao vandravandrany aho fa za mana vavaka zao vavaka zao ary zany zavatra zany no tsy ataontsika matetika hoe raha Andriamanitra dia fanahy ka tsy voafetra ny toerana ny vavaka izay ataontsika maninona no aty am-piangonana ihany no mivavaka fa rehefa any an-trano tsisy vavaka afa-tsy hatreo ny sakafonay dia hatreo ny vavaka ataonay tsisy vavaka afaka ohatran'izay fanontaniana tiako iantsona anareo hoetreretiny zany ry havana maro fa Andriamanitra dia fanahy ary ray mivavaka aminy tsy maintsy mivavaka amin'ny fanahy hoy Jesosy dia mahatsiaro an'izany tsika amin'ny toerana samihafa kanefa na miresaka ny any an-trano aza na ny makaty am-piangonana koa aza nge mbola olana koa mbola koa misy zany ny olona izay sahirana na dia nivavaka fotsiny azy makaty am-piangonana rehefa laty niona tamin'le présidente vaovao l'église protestante unie de France isorako indrindra ny président synodale andriamatorako tondrina Charles Lapitarina zay nitarika nandamina ny fandaram-potoanako niona taminy ary dia fary zay niona taminy fa izy dia niteny mazava mihitsy manao hoe être chrétien en France n'est plus le norme et c'est pas facile dia hoy zany tokoa ikamoa ny ainana dia zany nanazava manao hoe rehefa miteny ianao manao hoe ianao ve miango isan-kalady ve miango isan-kalady dia rehefa antanina zany izy est-ce que tu vas à l'église chaque dimanche oui j'y vais chaque dimanche dia manontany le namana hoe es-tu malade marary anga ianao marary zany hoe le olona mandeha mivavaka isan-kalady olona marary zany fijerin'ny olona aty hono ka za dia milaza aminareo aleo reto olona marary zany dia milaza aminareo fa be dia be ny olona na dia milaza ny tenanao kristianina azy na nadiny ny hébreu toko fahafolo ny andininy fahadimy amby roapolo manao hoe aza mahafoy ny fiarahantsika miangona tahaka amin'ny fanaon'ny sasany fa tena nahafoy mihitsy dia miditra am-piangonana rehefa mazoto miditra am-piangonana rehefa misy aingam-panahy mandeha mamonjy fampompivavahana rehefa misy problème mitadiavana vahaolana eo amin'ny fiainana rehefa misy fitahiana andraindraina eo amin'ny fiainana dia andao hivavaka fa rehefa anina dia lasa fantatra tsara fa alahady ny andro nefa dia lasa mitsanganantsangana somatsara na matory somatsara fa reraky ny asa mandritry ny herinandro
nefa ny arerahana andrisin'herinandro tokony hiverenany ray hanovo hery vaovao eo ampototra ny azo fijaliany Jesosy Kristy ilay tompontsika. Zava-dehibe tokony fampatsivana zany ry havana, tsy maintsy mivavaka amin'ny fanahy isika atsiaro fa mianfontsika Andriamanitra na eo amin'ny toerana na tokony iombonana na ny tokantrano misy antsika. Fa zao ry havana malala ilaza aminao zavatra anankiroa rehefa manambary Jesosy manao hoe tsy maintsy mivavaka amin'ny fanahy isika niditra amin'ny hevitra lalina zany zao. Ny hevitra lalina Jesosy manao hoe entany ny fanahy masina isika, tsy maintsy olona entany ny fanahy masina isika. Nareo ry havana dia mahalala fa misy ny atao hoe dikateny iombonana eto Madagasikara DM zay nandinika tsara ny eo andininy eo amin'izany manao hoe ny mivavaka amin'Andriamanitra dia tsy maintsy olona entany ny fanahy masina. Ahoana moa zany hoe entany ny fanahy masina zany? Raha entany ny fanahy masina tsika ry havana malala dia ny fanahy masina zany no toy ny milina miasa ao anatintsika ao, moteur zay manentana antsika ao, mitarika antsika, mampiasa antsika, mampihetsika antsika eo amin'izay rehetra atao. Ny fanontaniana zao manao hoe ahoana no ahatonga antsika tena hanana zany fanahy masina zany manentana antsika ao anaty ao. Miverina moramora ary amin'ny jaona toko fahatelo tsika ry havana malala zay resahan Jesosy ny aminy hoe zay ateraky ny nofo dia nofo, zay ateraky ny fanahy dia fanahy. Tsy misy olona entany ny fanahy masina marina raha tsy teraka indray izy. Raha ny fanontaniana lehibe zay tsy maintsy valitsika tsiraray avokoa ry havana malala, teraka indray ve aho, teraka indray ve ianao. Andriamanitra ry havana malala tsy mitady olona hanafana ny WP-angonana fa olona zay hiomana ho amin'ny toerana nomaniny Jesosy azy any an-danitra. Andriamanitra tsy mitady olona hameny ny anarana izy mianakavy anatin'ny rejistry ny fiangonana fa mitady olona zay ho azony soratana any an-danitra ny anarany. Zany izy ry havana malala. Ary tsy maintsy mieritreritra an'izany tsika, tsy ampy mihitsy hoe za paster, za mpiandry, za dekona, za loolona, za mpandray, za tompon'andraikitry ny sampana zao sy zao, za kristiana miagona isan-kalady, fa teraka indray ve aho, teraka indray ve ianao. Za mifantany zany ry havana malala mety manelingelina antsika amin'ny fotoana betsaka. Kanefa rehefa mamaky ny jaona toko fahatelo zay niverenako io ianareo dia ny zavatra hitantsika dia zao ampatseviko indray mbava ny tantara ity Jesosy ity nisy lehilahy anankiray fariseo antsoina hoe iza moa le anarany Nikodemosy. Nikodemosy tonga nitsaitsaika atao amin'i Jesosy tamin'ny andro alina dia niresaka tamin'ny tao ka nanambarany Jesosy manao hoe za milaza marina aminao aho fa raha tsy ateraky indray ny olona tsy mahazo mahita amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Tsy azo Nikodemosy zany. Nikodemosy anefa docteur de la loi, zany hoe olona manam-pahaizana ny amin'ny soratra masina nefa tsy teraka indray. Nikodemosy membre ny synodion, zany hoe tompon'andraikitra eo amin'ny fitondrana ny fiangonana nefa tsy teraka indray. Raha ny havana zavatra tena mampieritreritra mihitsy. Hay zany mety hisy olona tena mpampianatra soratra masina nefa tsy teraka indray. Misy olona tena tompon'andraikitra ao anatin'ny fiangonana nefa tsy teraka indray. Tahaka ny Nikodemosy. Tsy maintsy manontany zany tsika. Manontany teny tsika teraka indray ve aho. Tsy ampy ny fotoana iresako aminareo amin'ny Siprieny an'izany koa. Za dia matoky an'ireto mpitandrina rehetrarehetra afaka nazava aminareo an'izany amin'ny Siprieny. Raha mbola tsy mazava tsara aminareo zany. Fa tsy maintsy mieritreritra izany valin'izany fanontaniana izany tsika teraka indray ve aho sa tsy teraka indray. Fa raha tsy teraka indray ianao i Jesosy tsy mahazo mahita amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Tsy mahazo mahita amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Ary andry havana malala no zava-dehibe zay entsoan'Andriamanitra antsika manokana fiangonantsika zao. Ny irintsika zao manao hoe ho feno zato, 50 roanjato, 500 arivo ity fiangonana ity. Zava-dehibe zany. Fa ny fanontaniana zao manao hoe amin'ireo olona arivo tonga ireo firy amin'ireo marina ny tena ho any an-danitra. Zany ny tena fanontaniana zay tsy maintsy eritreretintsika lalina raha lasana bava-marana. Amarana zao afatra zao ahy. Misy atra anankiray fahatelo mantsy nambaran'i Jesosy. Andriamanitra dia fanahy. Dia ahoana ho izy? Ary ray mivavaka aminy dia tsy maintsy mivavaka amin'ny fanahy sy fahamarinana. Ary ray moa zany zao raha azoko tsara ny fidianareo an'ity teny ity satria nareo betela fahamarinana. Betela fahamarinana. Ary fantanareo ny hevitry ny teny hebreo hoe Bet-El. Ny Bet trano ary ny El Andriamanitra. Midika hoe Bet-El amin'ny teny hebreo dia tranon'Andriamanitra. Zany izy ry havana malala. Ary ny fahamarinana moa dia ho resahako aminareo zao satria ny zavatra fahatelo dia zao tsy maintsy mivavaka amin'ny fahamarinana isika. Tsy maintsy mivavaka amin'ny fahamarinana isika. Inona ny dikan'izany?
omeko anareo rehetra zavatra anakore tokoa roa ihany resako nareo mba tsy ho be loatra rehefa betsaka matsy dia adininy olona roa ihany ary mba fantareo no natonga an'izany roa ihany zany teto amin'ity Paris tia dia nandalo teto efa taona maro lasa zany asangambe efa 100 taona lasa zany lehilahy lehibe tao anatin'ny protestantisme malagasy antsoina hoe Charles Ranaivo zany ary Charles Ranaivo io ny olona voalohany nahazo ny diplôme momba amin'ny psychologie avy any Madagasikara ary olona tena neken'ny frantsay teny mihitsy tamin'ny fahaizany zany lehilahy zany dia rehefa nanazava tamin'ny mpianany tany amin'ny collège pastoral tany Ambatomanga Charles Ranaivo mpitandrina dia nilaza manao hoe rehefa mitoro-teninareo ry collège zay monina antsona azy collège isany dia ataovy mizara telo ihany mitoro-teninareo fa izy atao be loatra na roa na telo ny antony ho izy dia zao mifona aminareo fa mitantara fotsiny zany le anekdote mitantaraina taminay zao izy nareo mahita ny akoho mahita ny akoho nareo dia zareo nitombotry ny akoho fa telo ny eo anoloany dia ny ray manao nataoriana telo ka na dia zay kely londrindrotry ny akoho aza dia mba mahay manisa telo zao izy ka izy atao be loatra ho izy fa sao tsy tadidin'ny olona zany izy iresaka aminareo zavatra roa fa tsy ataoko telo akory inona ny dikany hoe mivavaka amin'ny fahamarinana ny dika andriavana zao mivavaka marina isika mivavaka marina isika zao mantsy ny fakapanahy zay mety mahazo atsika andriavana malala isika izay avy any Madagasikara nanana tarazo kristianina atao anatin'ny fianakaviantsika nanana fiangonana ny taizantsika tany rehefa tonga ty isika dia mety tsy ny finoana sy ny farisian-dahatra ao amin'i Jesosy Kristy no manentana atsika fa mahatsiaro fotsiny zany zatra miangona tamin'ny Madagasikara ohatrany tsy alaise mihitsy rehefa tsy miangona rehefa lahady fa raha izany fotsiny manentana an'ilay olona dia tsy mivavaka amin'ny fahamarinana izy misy indray satria atianao zany aty an-tanin'olona dia mba mahafinaritra mihitsy andao miangona fa ny am-piangonana mba mahita gasy dia mba mahafinaritra dia mba samy mba miteny gasy eo dia valina dia mba miresaka indrindra moa raha misy havana dia manjary fivorim-pianakaviana ny fiangonana fa tsy Jesosy tsony no hoe anivon'ilay fiangonana tandrembo havana tsy zany natao hoe mivavaka amin'ny fahamarinana ary ny sasany moa zay tsy ratsy ho azy za tsy milaza aminao hoe ratsy mihitsy zany fa mety ho tonga koa zany manao hoe aty am-piangonana zany raha ohatra ka mbola tan'olo ianao rehefa hitady any dia mba aty mitady vady ka tsy ratsy ho azy zany ka raha malagasy ianao raha mbola azo atao dia mitadiava malagasy any kristiana ianao dia mba kristiana tadiavina mariny zay tsy zavatra ratsy ho azy zany fa izao no tsy maintsy tandremana so mikisaka any amin'izany ny antony atongavana ty am-piangonana sy vavahana fa tsy nohony amin'i Jesosy Kristy intsony raha miteny hoe tsy maintsy mivavaka marina isika dia Jesosy Kristy no antony sy fototra ivavahantsika ravana marana fa tsy zavatra hafa tsy zavatra hafa any Madagasikara moa dia misy ny nira iny zay ataoko fa azonareo tsara nira lorarakoto mamonjy zay nylazana manao hiangona amin'ny alahady zao fa te hijery sahitindray anao ry tovavy ray anatin'ny korala efa tsy nahitako toro mandrakalina tsy zany na molona zany fa misy zany ny olona makaty am-piangonana dia tena antony hafa mihitsy zany hoe Jesosy zany tsy tafiditra mihitsy ao anatin'ny antony akaresana ilay mpiangonana fa zavatra hafa mihitsy ka za ravana dia milaza aminareo tsy maintsy mivavaka marina isika averina eo anivo ny finoantsika sy ny fanompoana ataontsika Jesosy Kristy ary zay ravana malala ny fivavahana marina zay iantson'Andriamanitra atsika meko anareo le dikany faharoa sady farana ny dikany hoe mivavaka amin'ny fahamarinana dia zao mpivavaka marina isika teo dia teny hoe mivavaka fa za zao miteny hoe mpivavaka marina isika raha mpivavaka marina isika dia tsy zavatra atao isan-kalady tsy zavatra atao ao anatin'ny fampovavahana ihany ilay mampivavaka atsika fa toetra manamarika ny fiainantsika ray manontolo le raha matoa zay niresahan'i Jesosy eto amin'ity teny ity mantsy viavana malala dia raha matoa zay nilazan'i Jesosy manao hoe andana tsy ho hivadinao dia ahoana mivaly teny le raha matoa tsy manambady aho toy Jesosy manao hoe marina koa zanao tsy manambady ianao fa efa nanambady indimy ianao ary le ao mbola tsy izy koa hazalahy dia mahagaga ka
dia mahagaga mihitsy ny fanena tamin'i Jesosy Kristy io raha matoy io nambarany Jesosy Kristy naseon Jesosy Kristy mibaribary fantatra tsara zany fiainanao zany ary eo le avana malala ny antso lehibe zay antsoan'Andriamanitra atsika fa raha mivavaka amin'ny fahamarinana isika dia tsy maintsy mpivavaka marina isika ka ny finoantsika an Jesosy Kristy ny maha-kristianina antsika ny maha-fiangonana antsika ny maha-mpianatra Kristy antsika dia tsy maintsy manamarika ny fiainantsika andavanandro ka tsy eo koa reny fiangonana idirako ny vadin'olona ompiko ihany ao an-trano fa avy anao vadin'olona hiverina any amin'ny tompony fa izao ompianao zay misy fa tsy azo ataony hoe za sady hidra-piangonana kristianina moa ny vadin'olona tezaiko tsara ihany dia fa olonareo reto zao no lazainy hoe ny tena vady no tia moa za koa tsy foiny aty andafo moa tsisy manao an'izany mihitsy raha fahalalako azy zay fa tsy maintsy mieritreritra indray tsika ny amin'izany raha ny fiainana kristiana maha-kristianina atsika mijanona amin'ny zavatra anankiray eo mba tsy resako zavatra hafa mihitsy tsy maintsy manamarika ny fitondrantenantsika tsy maintsy manamarika ny fitondrantenantsika mitodika aminareo zanaka manokana indray aho ny fiarahamonina zay misy anareo tahaka ny misy anay ny Madagasikara dia fiarahamonina sexolatra ny zavatra rehetra dia atao andranitana ny filan'ny nofo avokoa ary tsy manahirana ny tanora mihitsy ny miresaka rehefa 20 taona izy manao hoe tu es encore vierge mais tu es anormal zany ny toetsain'ny ankizy zany adinareo moa tsisy manao an'izany moa zay misy fa zany ny toetsain'ny ankizy ary hatrany Madagasikara misy an'izany tsy zany no izy raha kristianina ka Kristy no ivony fiainako tsy maintsy mandeha amin'ny fahadiovana takin'ny filazantsara fa tsy eo kory hoe satria zany ny ainan'ny ankizy rehetra oatra dia za rery manjary sampony fa ny mahafinoana kristianina iainantsika tsy maintsy manamarika ny fiainantsika amaranako azy za olona tia SMS be mihitsy nahazo SMS tamin'ny tanora pastera ho izy fahotana ve ny mampirafy inariko io fahotana ve mampirafy dia nivaliko izy fa ahoana anaka izy za mahalala hoe za pastera za tsy mahalala azy mihitsy zay moa ny tombotsoan'la SMS fa ahoana anaka dia nivaliana izaho dia mpianatra ao amin'ny lycée zao classe de seconde ny ankizy rehetra ray klasy amiko mampirafy avokoa izaho rery no tsy mampirafy sampona ve aho dia mivaliko izy manao hoe tsy anaka ianao ny tena normal za ry avana dia miteny aminareo mihitsy tsy mila manaraka volontantsika ao anatin'izao fiarahamonina feno fahavetavetana iainantsika izao mila kristianina masina Andriamanitra ary zany ny dikany hoe mivavaka amin'ny fahamarinana fa tsy eo kory hoe miara-miainao dia mifangalabady mandehandeha any manao pique-nique na manao voyage d'étude dia any miaraka matory amin'izao tiana atoriana rehetra zao olona isika fa tsy biby ary zany fahamasinana ny maha olombelona antsika zany takiny ny fivavahana marina ravana malava ka hijanony eo sao dia mitory teny lava mihoatra no mahazatra anareo alors pour vous qui ne comprenez pas le malgache je voudrais vous résumer en quelques mots le message que je viens de délivrer. D'abord, Jésus nous dit clairement que Dieu est esprit et il faut que ceux qui l'adorent, l'adorent. Il faut que ceux qui l'adorent par l'esprit et en vérité. Donc nous adorons un Dieu esprit qui est là à tout moment et en tout lieu. Nous ne serons jamais solitaires et seuls. Il est toujours là avec nous. Et en plus, il est témoin de tous nos actes, de toutes nos réunions, de toutes nos discussions, de tout ce que nous parlons entre nous. C'est un point essentiel. Mais aussi, Dieu est esprit, c'est-à-dire l'Esprit Saint est un Dieu. Ce n'est pas seulement une force comme l'électricité, c'est un Dieu vivant, une personne de la Sainte Trinité. Demain, vous aurez plus de renseignements, plus d'explications en ce qui concerne l'Esprit Saint, parce que c'est Pentecôte. Second point, Jésus nous dit clairement que Dieu est esprit, et il faut que ceux qui l'adorent en esprit ou par l'esprit. C'est-à-dire, nous adorons un Dieu et n'importe où, nous pouvons prier. Ce n'est pas le local de culte qui est important, mais tant que nous ayons un lieu où nous pouvons nous rassembler pour adorer ce Dieu, nous y serons. Et aussi, comme Dieu est esprit, nous devons repenser la place du culte familial dans notre vie de famille
en tant que chrétien, en tant que protestant. Mais aussi, si Dieu est esprit et que ceux qui l'adorent doivent l'adorer en esprit, il faut que nous soyons dirigés par le Saint-Esprit Saint, par le Saint-Esprit. Et ainsi, l'Esprit Saint qui nous dirige, nous amène à être un homme, une femme, un jeune, un enfant, né de nouveau. Parce qu'un homme ou une femme qui n'est pas né de nouveau n'entrera jamais dans le royaume des cieux. On peut aller au culte chaque dimanche, on peut participer aux activités d'une église. Mais si vous n'êtes pas né de nouveau, vous serez perdu à jamais. Pensez-y. Et troisièmement, Jésus dit que Dieu est esprit et que ceux qui l'adorent doivent l'adorer en vérité. Donc, Jésus nous invite à être des vrais chrétiens, motivés seulement par la foi et l'amour pour Jésus, non pas par d'autres choses, en tant qu'Église et chrétiens. Et un dernier point, j'ai évoqué que, comme Jésus nous dit que Dieu est esprit, il faut que ceux qui l'adorent en vérité. Il faut que nous ayons une vie, un comportement en accord avec notre foi. Cette foi intérieure qui nous anime doit être traduite par nos actes et nos façons de nous comporter dans notre vie de tous les jours. À Dieu seul soit la gloire. Amen.